Mankasitraka anao misafidy ny televiziona Viva amin'izao hariva izao tonga soa ato anatin'ny Viva Evenement. Manolotra ny ara-baontsika rehetra no sady manasanao ihany koa hanaraka izao fotoana ny fampahalalam-baovao faharoa sady farany eto amin'ny televiziona Viva izao. Hatramin'ny farany lafim-baovao sosialy avy hatrany no antsika anombohana izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao. Na dia efa mampikaikaika ny maro aza ny fako misy eto an-drenivohitra, tsy mbola ho atoato aloha ny fandraofana sy ny fanadiovana ny tanàna. Tsy mbola vova ny olana rabola izay mianjady amin'ny commune mahakasika ny fandraofana pahafako izay miparitaka etsero amin'izao fotoana. Ny fako izay efa iny ny mponina hitondra aretina mihitsy. Fanadidiana ho entiny zora miandrosoa amin'ny sarin'ny anjara Andriantsoa. Vola 300 tapitrisa sy 1 miliara ariary. Une volana tolotry ny vondrona eropeana ho an'ny samva anatanterahana ny asa maika amin'izao fotoam-pahavaratra izao. Fanadiovana ny lakandrano. Fanalan'ireo fako rehetra manentsina azy. Anomboka amin'ny herinandro iny avy hatrany ny asa ho fisoroana ny fiakaran-drano indrindra eny amin'ny faritra iva. Zavatra anankiroa no ataon'ny samy va. Voalohany aloha zany a mahakasika ny fanadiovana ny tatatra. Zany hoe amin'ilay toerana iasany rehetrarehetra, amin'ny toerana iasana rehetrarehetra zany. Dia ny faharoa ny fanoloana ny kojakoja rehetra ilaina amin'ny station de pompagetsika. Zany hoe ny sosantsety ambodin'ny sotra ny manodidina ny ampefolosy ny ambalavao isotra rehetra iny. Zay zany no asa nazahoana nyity financement ity. Tsy hoe akory hoe tsy hisy tsony ny rano. Efa manazava moa zay ombenombeny hoe le tatatra mihitsy no tsy mifanaraka tsony amin'ny zava-misy eto amin'ny tanànantsika. Fa ny vokatry io curage kosa dia hiena zany no hoe fotoana hijanona an'la rano raha ohatra ka adindray izy teo. Dia andeha ataontsika hoe lasa 30 minitra zany dia efa afaka amintsika moramora ny rano. Tsy mbola vovaka kosa ny olana arabola amin'ny fandraofana ny fako izay efa mampimenomenona ny rehetra ary efa hina hiteraka aretina. Tsy voakasika ny famatsiam-bola ny fandraofana azy. Mandeha tsikelikely anefa ny ezaka ataon'ny samva amin'ny fandraofana ireo fako mivangongo eto sy eroa ireo. Marina fa mbola sahirana izay amin'izao no mitadiny hoe ny solika ho ampiasaina fanazanana tsy zany dia manao izay tratry ny herinay izay amin'ireo tobila misy ary ihany koa ny fandaminana makasika an'izany. Ny fanadiovana ny tanàna nge efa asa atao isan'andro e. Ny ezahana hoe ny fotoana ahoana sy ahoana moa zany ny atreto aloha zany dia ny hoe araka ny efa nyteneniko dia ny hoe hotratrarinay mialohan'ny fety aloha zany a ny hoe ahafahana mampihenam-ponina ao anatin'ny tanàna madio zany. Ny fandraofana ny fako manerina ny tanàna izay raha tsy ahivina ilana vola mandidina ny 5 ariary isan'andro ho sarany solika. Mahakasika izay vaovao momba ny fako sy fanadiovana ny tanànan'Antananarivo izay ihany vitandroany ny fifanaova tsy ny fifanarahampiara-miasa teo amin'ny commune Antananarivo renivohitra sy ny vondrona eropeana. Vola 3 ho faingo 3 miliara ariary io no natolotra ity farany ho an'ireo rantsana 3 miandraikitra ny fanadiovana dia ny samva, ny apipa ary ny ONG lalana anaovana asa maiky hitsinjovana ny vahoaka madinika. Izany no amin'izay vaovao mahakasika ny fanadiovana izay hatrantsika fokontany marefo misa 8/20 eo eo any eto amin'ny boriboritany enina eto Antananarivo renivohitra no azo tompony amin'ny fanadiovana amin'ny alalan'ny famatsiam-bola izay nambara tamintsika teo. Lakandrano mirefy 80 kilometra kosa no tsy maintsy hodiovin'ny apipa ao anatin'ny 8 volana fanadiovana ho tombontsoan'ny mponina eny amin'ireo boriboritany enina. Fanadiadiana. Lakandrano mirefy 40 kilometatra eto an-drenivohitra niandraiketan'ny apipa aloha no fantatra fa ilana fanadiovana maiky. Lakandrano nandria-tany izay efa tsitsy ny fako tanteraka ary tsy nisy fanadiovana volana maromaro. Travaux d'urgence zany hoe manala an'ireo fako izay manentsina ny carnal zao fotoana. Faharoa dia misy ilay hoe travaux de fond. Travaux de fond io dia manala ireo fotaka izay miandrona any ambanin'ny carnal any izay manakely zany a ny abeny canal dia esorony io zavatra io amin'izao fotoana izao. Tena azo lazany hoe point noir zany eo amin'ny 12 kilometra eo izay tena 100 isan-jato ato amin'ny commune Antananarivo renivohitra. Fa misy koa zany a le fanamboarana le canal d'irrigation le lazaina hoe GR izay tonga any commune Ilafy sy commune Sabotsinamena izay manondraka ny tambary any. Iny koa zany dia ho anatin'ilay izy anatin'izao famatsiam-bola izao.
1,800,000,000 d'ariary. Ny fahatsetsena ny lakandrano no mahatonga ny fiakaran-drano eto an-drenivohitra, indrindra fa eny amin'ny faritra Ivo. Ankoatra ny loto nefa, nambaran'ny lefitry ny PDS n'Antananarivo, fa ny fotodrafitrasa antitra efa mila fanavaozana no tena olany. Miresaka ianao hoe ny momban'ny fiakaran-drano eny amin'ny sarety sy ny tanàna Ivo amin'ny ankapobeny dia le système d'assainissement, les réseaux misy ny efa antitra be. Zany hoe fa tamin'ny taona telopolo sy sivinjato sy arivo, dimampolo sy sivinjato sy arivo, mila fanavaozana tanteraka zany reny réseau d'assainissement rehetrarehetra ireny. Ary amin'izao fotoana izao dia efa manao fanadiadiana étude ny fiadiana tanàna Antananarivo miaraka amin'ny ministera ny rano. Ankoatra ireo lakandrano lehibe, mbola olana ihany koa nefa ny lakandrano eny anivon'ny fokontany izay mbola iandraikita ny tanànana Antananarivo. Manampitrotraka izany ny tsy fanajan'ny mponina tsirairay ny fahadiovana. Mariana moa fa isan'ireo sary nandrakofana iny fanadiadiana iny ny sary tany amin'ny kommune Antananarivo renivohitra. Fa mahakasika izay rano sy ny vokatry ny rotsakorana izay hatraniny taorinan'ny fiavian'ny orana tato ato izay ny sesesy dia efa misady ny fotodrafitrasa dibo-drano tahaka ity hoentina amintsika ato anatin'ity fanadiadiana ity. Miandry ny figadonan'ny fahavakisan'ny fefiloa ary ny fahatongavan'ny rano eto Ambolanambo ireo mponina. Manara-maso akaiky ny fiakaran'ny rano izay rara sy ny ekipany tompony andraikitra eo anivon'ny fokontany. Ity mahadrefy ity araka izany no atao tsara jery. Le rano aty aminay aty Ambolanambo zany rehefa avy izy avy any Sabotsina miaina any a dia mitombomitombo de miandry zay fokon'olona de rehefa miandry zany zay a de misaotra izy io a lasa kapavava mitovy an'le rendrano de rehefa mitovy an'le rendrano izy a de iny izy tsy mamaky fefiloa fa le mihoatra zany a no mamaky an'le fefiloa de rehefa mifantatra zany fa faratonga kapavava izy a de tsy maintsy mandray zany zay fepetra araka zay azo ataogna na manala an'le olona mponina rehetra ity amin'ny manodidina tompoko. Minitra vitsimanjy dia miakatra ny rano omaly efa nisy ireo tokatrany jabona napekarina amin'ny faritra avo. Korotanana moa zany de tena tsapa mihitsy hoe tena enjana voalohany indrindra na ny toerana nametsahana an'le mponina enjana enina de tao koa ro resaka entana nasala zany tena de tsapanay hoe be dehibe ny simba be ny very a tsy fambolena ary tsy entanao anatin'ny tokantrano fa de be tokotokotra. Androany ihany koa no farany hianatra eto amin'ity trano ity ireo mpianatra efa manafisafo ny tokontany tsekoly ny rano. Fomarainy ianao tsy miakatra izy fa rehefa le tantando mafapany iny de miakatra be amin'izay zany izy fa tena miakatra izy fa fomarainy azy hoe fanaonyvoany bambo kely hoe hitanareo a iny bambo kely mitsatoko ireny de zao izy zao efa tony eo zany hoe raha alina zany mety raha alina izy zany zao mety anafisafety indray de miatoandro iny izy miakatra ty efa misy fepetrany raisinay mbola tsy voananomboka ray volana atao ampianarina de efa mifandinika amin'ray amandreny mpianatra ato zay de efa nisy nanome trano hoe misy efitrano efa natokana ao amin'izay ary ambonimbony kokoa zany. Mpianatra avy amina klasy T2 hatramin'ny terminal no mianatra eto avy amina fokontany maro manodidina. Efitra telo no ifampizarana noho ny aterin'ny toerana. Rehefa madiva maraina izany hoe anohany amin'n'iray ora maraina any vao tena miakatra ity arendrany mamba ity ary eo no manomboka tsy matory intsony ireo mponina fa manara-maso akaiky an'ity marjefy ity. Ijanona ny avaratrany hatrany isika ato anatin'ity fanadiadiana manaraka ity atahorana ny fefilohan'ny mamba isan'ireo fefiloha vaky hatrany isaky ny vanim-potoanany orana takizao efa ho telo taona izao homaly efa marobe sady ireo trabona teny toerany Enamurel Sinjara Andriantsoa. Ora vitsy no nananganana ity trano kely naina vita amin'ny hazo sy fanitso ity. Trano fanamboarana voaingana ve zany izy ity sa fanamboarana voaingana zao roanjato ny ray aminazy de ny azo fitonjato valonjato isan'ireo trabony inaina simban-drano avokoa ny tanimbolony mitaona entana nosolona asana taony amelomana ny fianakaviany. Ny vehivavy zany maniaka aloha zany zao ny tena ataon'ry zareo
Namunzi ro intana azu lombares zainje kusaluna na mekan lamp rentana kavina isandro chabula teti imam na numbuka afakumalial iro bifium plutom na farani. Je suis un peu plus de temps. Kutika kuntan bulrich manika no azo atao seny mbola miandrindrano idiny mamboly anana legimy io dia ivary io izay mifambolena fivelomana ety mbola tsisy atao io fa mbola mieny eo fotsiny ety aloha izao akaraha ohatra hoe maniaka aza zao atao a mbola tsy afaka maniaka ny rano mbola lalina be isantaona trabona tahaka izao ity toerany ity fampanantenana maro no nataondreo tompon'andraikitra tamin'ireo mponina saingy atreto tsy misy tanteraka na iray azy izany miandry ny fahatongavan'ny rano andifitra ny tanàna sisa no azon'izy ireo atao raha ny vaovao avy amin'ny sampanampamantatra ny toetrandro nefa dia mbola inatrany ny toizan'ny rotsakorany hatramin'ny tsy faran'ny herinandro ity ivadika amin'ny vaovao makasika ny fahasalamana isika ny aretina pesta izay nitananisan'ny mpanara-baovao tamin'ny tsy herinandro ity iraika amin'nyroapolo io no isa farany mahakasika ireo olona maty noho ny aretina pesta tany amin'ny distrika ny mandritsary pesta pulmonaire avokoa no nahafatyireo olonareo raha ny vaovao antoe avy any antoe ny hasika amin'ny antso tarbi ao ny mpanao gazety namana any mandritsara georges merabanao manahoana ny aretina pesta any an-toerana amin'izao fotoana efa voafetanteraka ny aretina pesta zay nandringana olona maro tamin'ny tapany atsimo taty amin'ny distrika ny mandritsara raha tsy hevina moa dia araika amin'ny roapolo ny isan'ny maty ary noho ny vokatra ny finoanompoana no tena nahatonga ny fiparitahan'ny aretina azo lazaina fa amin'izao fotoana zao a efa voafetanteraka izany aretina zany amin'iny komina rano la Vatakamareny tsy antanomboan'ny enderina iny azafady georges misy ny feo mandeha amin'izao fotoana fa miparitaka io valana aretina io mitombona ve zay feo mandeha zay listeo a tam-Vatakamareny di nihitatra kely tao antanambanyamberina ay amin'ny komina manakaiky azy fa zay la izy lazain'olona nyparitaka fa hita tsy mitombona ho azay fa voafeo amin'izao fotoana zao tsy ny any amin'ny distrika ny mandritsara ihany moa no misy izay aretina pesta sy ny fanentanana mifanaraka amin'izay fa hatramin'ny siny izay valana aretina izay dia fananentana ny amin'ny fanadiovana ihany koa ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka mandritsara hatrandry mananaravaratra noho isiny izay fanadiovana faobe izay fa tsy ny amin'ny retournareo ihany nefa fa hatrany mahajanga ihany koa dia nahitana izay mahajanga izay tsy mbola naharenesana hatrangana pesta aloha hatreto raha ny fampitam-baovao avy any toeran'ny ekipa ny vivahan'ny manjanga no ndeha ao arahantsika efa misy ny fampitandremana tsy ny fanentanany nataony tompony andraikitra ara-pahasalamana eto manjanga sy ny lehibeny fasa ary efa tamin'ny terinandro ity koa no nisy ny fanadiovana faobe ny tanàna mbola tsy eno zany vao marina hoe eto manjanga eto mihitsy nefa misy kana hoajantsika hatra hoe izay vaovao makasika ny fahasalamana izay aorinanyity doka ity dia anaraka ny vaovao makasika ny isan'ireo olom-pirenena afaky ny andray anjara amin'ny fifidianana izay ho tanterana ny faharoapolo ny volana desambra ho avy zao ny ako ny fampelezakevitra fito andro mialohan'ny anatanterahana izay fifidianana izay ny fomba anaingona ny trano sy ny mandidina amin'izao akatoko ny fety noel izao ary ny raharaha makasika ny centre afrika rehefa aveo ary dia ohatra iny nyteny nazahony lahyny vaminy iny ohatra ny tena sady maneny be le izy ny mandeha be mihitsy ny ohatra ny tena lay mety amiko le sady mbalefa zany sy mba tenany anany efa nyalany sady tena mety zay lany sady bega na lany na nakisera principale zay nyzaka tany tena tena Never stop.
mercredi 18 au lundi 23 décembre au Palais des Sports Mahamas. Microcred, Banque Madagascar. Ni la fumée va au politique avec un nouveau ticket central ni zota pan farouam ni ftona ni fan palalamba va au zoo. Teloarif si enal si siviet si fit tapis une ouissan ni ulpirinem afak ni andruzabat ifid isai ulpirinem amni erazonar mapian na si Jean Louis Robinson arifid isai usul mamba okan ni ropul ni vulana décembre va au zoo. Iwi safaran na vokan ni sonet ulpirinem efatral la si rayet si arakmita si ketam ni sarto kusan nampiren. Tao anatin la lista na mpesana ni timembro pulu oktobra teo. Tao rina nifana ngunana ni anarani zreo. Faene mni fuktani, efa vuna ni atikia ni dati nifaro pulu ni vuna desomber. Iropikia mba ni brofanda za ambato nifara ni tiyer na nchuti. Nuhiesi nifampio fana na fara nkiza umena zreo. Mifana indrandala na mzai. Efa tapta vozara nifuktani afukuni karata. Fana dadina wetini mambo kafetanyani. Yom nisar ni ifchanel. Fuktan endava mamba na tiaz voluany, ernanju mialuany anju pifianan, iretusi sa karatra ta vil atom ni bron fuktan. Ari, mese parlo chanu no sarare nasko. Telpulo yo iretu karatra retu, karatra reu ni finjamun, naku ireu mati. Efa fuzara tol zan karatra pifianan e. Fale ulave we mati na we finda chanu sisa no sisa ta vil atom. Mandja piange ni anju piftianan, niasen ya davan anju si satong ni fuktan. Anjuan, nanjay ni irayem repikyan banan anata ni brofan dat sa ambat presta. Iz ni antoa net, flou lefchen brofan dat sa ambat ni ti fuktan ti. Voun nan reyn piana kavin, yan tsurkan yan jak chan resen. Atramin'ny fahatanorana no niantsoroan'ny tonety ny andraikitra mampikambana anatin'ny profandatsahambato. Mandra-piandrin'ny zoma 20 desambra, miverina amin'ny asa fivelomany amin'ny andavanandro aloha i Antoinette. Fakotran'ny mpikambana ao anatin'ny profandatsahambato dia hoisan'ireo 8 any anatin'ireny profandatsahambato iray ihany koa ny solotenan'ireo kandida na ny délégué de vote isy karazandro izy amin'ny tsindra mitoraka ity ny solotenan'ireo kandida ho filoham-pirenena sy ny solotenan'ireo kandida izay nilatsa kofidiny solombavam-bahoaka no sokajy voalohany ary ny solombavam-bahoaka izany no sokajy faharoa tahaka ny ahoana ny fiomanan'izy ireo nanao ny fanadihadiana momba izay. Imamboka fetraniana sy ifchanel. Diamond, iray amin'ireo solotena kandida anaramaso ny fizotran'ny fifidianana any anaty profandatsahambato ny tovolahy ny 20 desambra izao. Sambany teo amin'ny tantaram-piainana no anaovan'izany. Androany, niaino faraparan'ireo toromarika izy. Teto amin'ity fibe fibaikoana fampielezan-kevitra ity. Toromarika mitovy no omena ireo solotena rehetra iparika eny anivon'ireo profandatsahambato. Izy aloha raha tena atao hoe araka ny mahitsy a dia azo atao hoe tsotra fa raha misy manasarotra izy a dia efa vonina ny anitsy an'le tsy mety foana izay. Sarotra zany namora dia vonina ny anatanteraka an'ilay fonse. Efa manao asana délégué de vote ve taloha sa vao sambany amin'ity? Ny tena marina mbola sambany fa ilay zokoko nefa nanao dia efa haiko izany ilay izy hoe saosaosao sistema fantatra hoe mety ilay izy matao atao. Ho an'ity lisitra ity, birao fandatsahambato 50% no tsy maintsy rakofana solotena. Solotena roa isaka ny birao fandatsahambato. Miasa tena ataon'ny délégué de vote izany a. Dia andray ny PV amin'ny fitaom-pifidianana io ka izay PV izay a iny moa fantatsika ihany a fa iny no entina miady a entina hiaro ny ireo safidin'ilay vahoaka izay nifidy satria raha tsisy ny
PVI izany izay vita ara-dalàna vita finian'ny président de bureau de vote sy ny membre rehetrarehetra ao miaraka amin'ny délégué de vote dia verimaina fotsiny le safidin'le vahoaka raha sanatsy misy hoe confrontation zany no atao amin'ny alalan'iny no anaovana an'le izy tahaka ity lisitra ity ireo kandida hafa ihany koa dia mananjo ametraka solotena mpanaramaso roa isaka ny birofandatsahambato Akotrany délégué de vote moa dia mbola nampisa ireo olona ao anaty birao fandatsahambato ihany koa ireo mpanaramaso ny fifidianana teratany sy ny iraisam-pireneny. Fa izany amin'izay maresaka politika izay hatrany isika ny farana ny fitaom-pivoriana ara-potoana faharoan'ny parlementaira ny tetezameta ny tolakandro teo ny tetsy amin'ny nosy kely misy ny filankevitra ambonin'ny tetezameta no namarana izany ny maraina kosa ny teny Tsimbazaza ny bantoerana atao anaty ny lahateny Mamrakotorovelo ny fanaovam-beloma ny lapampanjakany lapany Tsimbazaza sy ny mpiara-miasa aminy mamboaka fetrany ihany lahateny fanaovam-beloma nanoloana tranonjara raha nisy olona izay raha fitina ny lahateny nentiny filohan'ny kongresin'ny tetezamita namarana ny fivoriana ara-potoana faharoan'ny parlementa ny tetezamita androany ny bahana ny fisaoran'ireo mpiara-miasa fiarahantsika misy alahy no nahafahana nahatotosa izany tena marina tokoa eto le fitenenana hoe tsy adidiko izaho samirery fa adidiko izaho sy anareo momba ny raharam-pirenena ny momba ny fifidianana ny tena ny fantohany lahateny Mamrakotoarovelo tsindripaingotra ho an'ny senita ny amin'izay ambara no tsy fanarahan-dalàna amin'izao fampielezan-kevitra izao efa ny teny ny mpanao politika nandritra izay dimy taona ny anantsika tao anatin'ny krizy izay tonga ny fotoana anjaranao ray izao no miteny koa tongara amin'ny fidy amin'ny faharoapolo ny volana desambra tena mbe folo sy roa arivo ho avy izao fivoriana farany ho an'ireo parlementaira ny tetezamita rehetra fivoriana ara-potoana arak'izay nofaritany lalam-panorenana akatoavana ny tetibolam-panjakana ho an'ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo Vaovao makasika ny akon'ny fampielezan-kevitra ireo kandida miaraka amin'ny filo Andrajoel any amin'ny faritra Isava indray no natolotry ny filo Andrajoel omaly tanjona ny fampafantarana ny kandida sy ny fametrahana ny dina eo amin'ireo kandida tsirairay sy ny vahoaka lanonana lehibe natrehan'ny mponina analiny ny dian'ny ekipa tany Isava tahaka izao ny fampitinina izany Ny faritra Isava malaza amin'ny fambolena lavanilo sy ny kakao ireo no nitsidihan'ny filoha Andrajoelina sy ny ekipa ny solomavam-bahoaka miaraka aminy vahoaka maro no nanatrika hatramin'ny fotoana isaky ny fionana ny teto Antala kandida tanora fantatry ny maro amin'ny mahampanao fanatanjahantena azy Iprisca no kandida atolotry ny mampary eto an-toerana tanora vonona tanora saha firenenantsika ary iaro ny vahoaka ary matoa natokisany président isoarako anao indrindra zay monsieur le président fatokisanao zaho andeha hitondra ny entaentany vahoaka ny antala mila olom-baovao i antala e samy mbola mpotsika kefa ny talao mila olom-baovao i antala ny teto sambava ihany koa tsy latsa-danja ny fahatongavan'ny olona maro mbola nanotona ny kandida ihany koa ny filoha Andrajoelina ny olan'ity distrikty dia niresaka jiro izay ny famerana teto fa tsy maintsy ovahana ny olana aoriny ny fifidianana niresaka izay ro président raha lagnanao izy tsy maintsy ampiako anao amin'ny du centre électrification hydraulique mamatsy district isambako itatera ny lazainy koa ny district raha tafapetra ny quatrième république tsy maintsy azo district atsika ampiany Andrajoely efa nylezavitaminazy faritra anazo tombony manokana noho ny fahatsarany ny vidiny lavanely dia ty faritra Zavaty nanamora ny fanatonana ny vahoaka izany trangan-javatra izany tato anatin'ny tetezamita dia avo foloeny ny fiakaran'ny vidin'ny lavanilina ho an'nyreto tantsaha aty amin'ny faritra Sava ireto teto an-dapamanokana ny tanora no atao laharam-pamehana ho an'ny kandidany mapary
Benulan député, qui a tué Chapet Kayetwandapa, Niki Anja Banarapenta. Sinisekuli, j'ai une décision de faire un réu talura, j'ai mana talenta, Issa Karazani, qui a signé le Marocam Jenny football. Matanze kireto kandidat mamparaty sava ireto kandidia akakin'ny olona akakin'ny vahoaka no misafidiny ity amin'ireo distrika hafa rehetra ny fanolorana sy ny fampahafantarana andeha kandidat tsirairay Androany moa dia tany efena ratsoa araka ny efa nanarantsika azy mivantana teto amin'ny televiziona viva ny filoha androkazoel ny kandida ho filoham-pirenena erajaonarimampianina sy ireo kandida ny mapara any amin'ny faritry ny rampitso dia any tamatavindray no ahitana ny ekipa ny mapara melohan'ny azon'izy ireo any toliary ny alahady ho avy izao Miakatra araka izany ny hafainganam-pandeha ny fampielezan-kevitra herinandro mialohany hanatanterahana ny fifidianana hiazakazahana ny fifanatonana amin'ny vahoaka sy ny fihaonana fianoana ny etaetan'izy ireo ady izay ataon'ireo kandida hosolombam-bahoaka somary miavaka kely ny an'ireo mpifaninana miarajia amin'ny président Andry Rajoel ilay vovonana antsoina hoe mapara izy ireo izay tsy atory voanjo iadiana intsony efa ela ny arahana miasa tamin'ireo olona ifidy azy mambahoaka fetrany ana Sinzara Andriantso. Teto andavamamba, niaona, ny tafa tamin'ireo mponina ny kandida Michel Ratsivalaka sy ny ekipany, mandresy lahatra faraparan'ireo tsy mbola tapa-kevitra ihany koa. Toy ny mazatra azy, tsy noadinoany ny nitondra fanomezana ho an'ireo ankohonana marefo. Ho azy laharam-pamehana ny anaovana tolo-dalàna momba ny fiahiana ara-tsakafo ny mponina. Manomboka mihitsy ny asako dia hijery nikasika ny lalàna ny vary ahako ary hijery mihitsy aho izay hevitra atsara ny sakafon'ny olona. Tsy midika izany fa izay fotsiny ny ataoko fa ho jereko ihany koa ny lalàna amin'ny logement amin'ny toerana misy ny mponina rehetrarehetra ho raisiko an-tanana ny premier arrondissement. Kilometatra vitsy ny ala teo ety amin'ny faritra ambony distrika n'Antananarivo faharoa mitohy ary mia aingam-pandeha koa ny fandresen-dahatra faraparany ataon'ny kandida Lantra Kotomanga sy Jojoby manolotegna ho mpanompontsika izahay volany i Lantra Kotomanga miaraka amin'ny Jojoby miralenta fananan-tany Ankoatr'ireo, ho laharam-pamehana ho an'ity kandida miaraka amin'ny président Andry Rajoel ity ny anaovana tolo-dalàna andrindrana ny asan'ny fokontany. Lalàna mihitsy dia niresaka fokontany ohatra satria ny fokontany rehetrarehetra manerana amin'ny Madagasikara dia lalàna anankiray daholo ireo nefany ny eto Antananarivo renivohitra dia be olona sady ny kommune Antananarivo manana izay lalàna ny manokana izay dia tokony ampitoviana amin'izay izany ny fokontany ary atao tokony aleo tena ny fokontany izany. Fanovana ho an'ny fandrosoana manome asina ny maha-olona io ny rivotra mitsoka entiny reto kandida misalotra ny akanjon'ny revolisiona volomboasary reto Makasika izay ako ny fampielezan-kevitra ireo kandida hosolombam-bahoaka izay ihany ny Evra Olodina kandida ny mapara eny amin'ny boriboritany fahadimika dia ny tetiana larobia ambolo ambody voanjo androibe ary anala mahitsy kariera androaniny tamin'ireo jian-drehetra ireo dia mitondra fanomezana koveta savony ary vary ity kandida izay miarazia amin'ny président Andry Rajoel ity ny kandida vololona etsy amin'ny boriboritany fahaenina kosa dia nitety faritra sy fokontany maro ity androany ity makasika ny fampielezan-kevitra izay ho filoham-pirenena fiodinana faharoa kosa fito andro melohan'ny hanatanterahana izay fifidianana izay ireo mponina any amin'ny faritra atsimondrano indray no notsidihan'ny kandida ny hery vaovao an'i Madagasikara Hery Rajaonarimampianina omaly folakandro ny mba hatoerana tamin'ny fihaonany tamin'ny vahoaka ny fambolena ny fampianarana sy ny fanatanjahantena mitatitra izay fihaonana izay aina muriel eo amin'ny sarin'ny jara andriantso Ny vahoaka natsimondrano tafa tamin'ny kandida laharana fahatelo Hery Rajaonarimampianina omaly folakandro teny Tanjombato ny fanomezana azy fanampiana ireo tantsaha
ary ny fijerena akaiky ny tanora sy ny fanatanjahantena no isan'ireo tepoka andrasan'ireo tanora amin'ity kandida ity raha lany ho filoham pirenena izy. Votavapetra tamin'ny drôny anao voalohany vovahanao ny akoa zanjaty zany faro mpamboly daoela tsy ny rano ny akamarony hitanao andra matovolo ny zavanisy tamin'ireny avandrany tsy sesy ireny jereo manokana ny mpamboly amin'izay faraherinao amin'izay azonao atao anampiana ny tanora ao anatin'izany ezaky ny fambolena izany. Novalian'ny kandida Erajanarimampianina tony hoe ny fangatahan'ireto tanora ireto namaritany fa andray anjara lehibe misehatry ny fambolena ny fanjakana efa tafapetraka ny paikady anomezana asa ireo tanora indrindra indrindra ary fa matsy mbola efa voafaritra sy azo antoka no anatanterana izany rehetra izany. Efa hitatsika ny tetika rehetra mpandrosoana ny firenena amin'ireo tetika asa rehetra izay tiako apetraka efa hitatsika ny vola amatsinan'izany ny voalohany amin'izany a dia eto amintsika ihany mitadiavantsika ny vola amatsinan'ireny avy amin'ny alalan'ny rena amanin'ny tany reny rehetra ireny izay tsy milalahina teo aloha izay nangalarina teo aloha izay nalain'ny sasany ho azy irery tamin'ny teo aloha tsy maintsy etitsika ampandrosoana ny vahoaka arainareo tanora manisany voalohana andro mialohan'ny fifidianana filoham-pirenena efa akaiky ny fandresena raha nyvinaviana amin'ity kandida ity. Ho ajantsika hatra hoe izay maresaka politika izay milohan'ny hirisontsika amin'ireo maresaka iraisam-pirenena vaovao mahafinaritra aloha no arahantsika atao anatin'ity fanadiadiana manaraka ity. Samy manana ny fomba entiny anaingona ny toeram-piasany sy ny toeram-ponenany ny ankamaroan'ny olona amin'izao akatoky ny fetin'ny noely izao. Miankina indrindra amin'ny eo ampelatanana nefa no anatanterahana izay na eo amin'ny haingo na ihany koa ny amin'ny eritreritra anatanterahana izany. Fanadiadiana hoentiny Aina Muriel amin'ny sarin'Anjara Andriazo. Fetin'ny noely, fety, aravona, haingo, ny ankamaroan'ny tokantranon'ny arivo no tsy manaikitara amin'izany isantaona. Ho antiren'ny mpianakaviana ity efa nitsangana ny azon'ny noely tsara haingo ao an-trano. Sahatra dia efa ohatr'izay foana ny fiainako hoe manao décoration rehefa noel. Ny sapin midécorena ny sapin décorena ny trano. Fa ohatran'izao sapin ohatrany mitovitovy amin'ilay sapin naturel ndre mihitsy aloha ny anay e. Sendra nandalo sindrina tamin'ny haingony ity trano fandraisam-bahiny ity ity ireny mpianakaviana ity. Tena tsara betra, tena mahafinaritra be mihitsiny, tiako be. Efa elaela zay zaho mandalo ato foana fa tamin'ity avao tena hitako hoe tena mahafatifaty kely. Nampiavaka anazy zao tena hatramin'izay zao ohatrany hitanao ohatrany hoe hazohazo noela ohatrany hoe ohatra fotsifotsiny le izy fa de bola rouge de secomsa fotsiny fa di isany niavaka nisy an'ity nonorsa kely avec petit cadeau de tsara be. Anokanana fotoana stety bola ny fanaingona ny toerana tahaka itony rehefa akaiky fety tahaka izao. Alors justement, budget en ce moment, c'est très difficile de par la crise, hein, on va dire ce qui est vrai partout. Sarotra ny mitady tetibola amin'izao krizy izao. Manana tetibola manokana amin'ny resaka fanaingona ny trano izay hafa ny haingo amin'ny noely, hafa koa ny amin'ny faran'ny taona. Zavatra tsara no izahana atao amin'izay eo ampelatanana. C'est essayer de chercher justement se casser la tête pour arriver à faire quelque chose de beau sans avoir un budget de millions quoi. Vous voyez ce que je veux dire? Donc c'est le but, il est là aussi, c'est de rechercher pour arriver à faire des choses simples mais belles. Ny internet no akana aingam-panahy amin'ny fanaingona tahaka izao. Afatra maro kosa nefa no ampitaina. Voalohany amin'izany ny ananan'ny tsirairay toetra mendrika amin'ny fanaraka amin'ny krismasy. Nanomboka ao maly izay no nanao ireto haingo ireto ary dia gaga avokoa izay nandalo teto aminay. Ny anaovan'ny saina sy ny fomba fijerin'ny olona ny tiana hiatao amin'izao noely izao. Ny olona izay efa vizan'ny toedrara misy eto amin'ny toerana natao indrindra ho an'ny ankizy ihany koa izao haingo rehetra izao. Nampiavaka ny haingo an'ny noely tamin'ity taona ity ny fampiasana ireo ratsankazo maina nolokoina ary nasiana bolina tahaka izao. Tapabolana mialohan'ny krismasy, toerana maro no efa voahaingo sy voaravaka tanteraka. Mbola maro ihany koa ireo izay eo ampanatanterahana ny azy.
mbola rombe foloandro melohan'ny hatongavan'ny fetin'ny krismas moa tsika mbola tsy tararaka izany raha toka zao vao mieritreritra ny hanatanteraka izay aingo izay hifadika amin'ireo maresaka avy any ivelany kosa isika ato anatin'ireto fanajiajiana manaraka ireto nialaka misy lasa tao no novonoana ny raharahandrain'ny Kim Jong Un rehefa voalaza fa namadika ny fanjakana sy namadika ny tanindrazana nialaka misy nialady teo ity tompona andraikitra isan'ny niazona fahefana tao Korea avaratra ity no nesorina tamin'ny andraikiny fitsarana miaramila manokana no nandray izay fanapaha-kevitra izay izy tena naiky izao fanamelohana natao tamin'izao mahakasika ny raharahan'ny Centre Afrika izay nefa noentina ombinombiainy tamintsika tato anatin'ity fotoanany fampahalalam-baovao ity miantso amin'ny fitoniana manoloana ny korotana misy any an-toerana ny ministra frantsay misana ny fiarovam-pirenena nandritra ny fijinana hifotony sy ny tafan'ny fanaovany tamin'ireo tompona andraikim-panjakana any an-toerana hatreto nefa mbola mitohihatra ny fifandonana na dia efa nanamafy izay antsom-pilaminana izay azy ny prime ministra ny Centre Afrika izay nampatsia ny zava-misy eo amin'ny Rompin Kristiana sy ireo Silamo fanadiadiana Nitsidika ny Bongi Androany Malaina ny ministra misana ny fiarovam-pirenena frantsay isan'ny vaindohan-draharahany tamin'izany ny fianana mivantana tamin'ireo miaramila frantsay misa enjato sy arivo nalefa tao an-toerana iaona ihany koa amin'ireo tompona andraikim-panjakana ao Centre Afrika mbola mitohy aloha hatreto ny fifanandrinana eo amin'ireo silamo ao an-toerana miantso hatrany amin'ny fitoniana ireo tompona andraikitra isan'ny nanao izany ihany koa androany ny prime ministra tao Centre Afrika tire son origine de renversement du régime de l'ancien président. Tsy maintsy niaritenany vahoaka rehefa nirotsaka tamin'ny fandaminana ny fitondram-panjakana nambalahelo dia natafiditry ny finoana tao anatin'ny korontana tsy maintsy alamina anatina fotoana fo ity olana ity satria niara-ny aina efatra amin'izay ireo mpino kristiana sy ny silamo ka tsy amin'izao fotoana izao vao hifanandrina sy hiady ireo ro reo ces deux communautés puissent s'affronter et se massacrer tapitra ny viva événement ankasitrahana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany rampitso amin'ny fitorasy fefandray ny fotoana antsika manaraka velo matoboko